Miarabafinaritra tompoko vavy sy tompoko lahy sainanao toy ny mahazatra anaraka ny fampalalam-baovao miarabanao andro. Miarabanao mano. Miarabantsika rehetra any an-tokantrano UNQ manaraka ny fampalalam-baovao. Fa mahakasika ny tontolon'ny politika avy hatrany araka ny fanambarantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo UNQ ary no andeha. Ankafana ny fiarana. Tonga nanome tolokevitra ho amin'ny zotram-pifidianana ho avy teny amin'ny seni teny Larobia androany ny antokotiko Madagasikara tamin'ny alalan'ny sekretera jeneraliny Rina Andriamasinoro fifidianana andraisany rehetra anjara fa ihany koa ekeny rehetra no tanjona hoy ny fanazavany. Anisan'ny tolokevitra moa ny sokafan'ny seni bebe kokoa amin'ny fikarakarana ny zotram-pifidianana. Tonga tena nivonivo merapirenena maleo tena misana amin'ny fifidianana na ny seni teny Larobia androany ny antoko tiko Madagasikara tamin'ny alalan'ny sekretera jeneraliny Rina Andriamasinoro. Antondian'izy ireo tamin'izany ny nanolotra tolokevitra ho amin'ny zotram-pifidianana ho avy. Anisan'ny tolokevitra narosony tima ohatra ny sokafan'ny seni bebe kokoa amin'ny fikarakarana ny fifidianana. Manoloanan'ireo lesoka maro hita ihany koa amin'ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy mandeha ankehitriny dia tokony hisy fanamarinana manokana atao amin'ny lisim-pifidianana mialohan'ny anatanterahana ny fifidianana ho avy eo. Miantso fifampiresahana hatrany arak'izany ny tiko Madagasikara. Ny tanjona dia nisy ny fifidianana andraisany rehetra anjara sekeny rehetra hoy ny fanazavana anton'izao fanolorana tolokevitra izao. Tsy mitsahatra ny manao interpellation amin'ny isiana fifampiresahana iatrehana ny fifidianana. Zavatra anakiroa no nataonay tatia nameza hoe proposition amin'ny itondrana ny zotram-pifidianana amin'ity taona ity ary ny faharoa mbola miantso ny fifampiresahana satria ataonay fa mbola tsy tara na izao ary tsika no mifampiresaka hiara-nomana an'izay fifidianana andraisan'ny rehetra anjara sy mba ho ekeniny rehetra ny vokatra eo zay. Ny voalohany aloha zany ny zavatra hitantsika raha nandeha zany ny fanaovana ny refonte de la liste électorale tamin'ny vao vita ny ray volana dia nampiantso ny seni nametraka ny atao hoe cadre de concertation na dia tsy araky ny tokony ho izy ary zay cadre de concertation zay efa nisy an'izay aloha teo ampisasahana ny fanaovana ny refonte zany hoe volana faharoa dia mbola nampiantso ihany an'izay cadre de concertation zay a nafahany rehetra naneho hevitra nafahany rehetra ny tena na dia tao ara ny sosikevitra tsy voaray. Rehefa ny faranana tamin'ny volana fahatelo a tsy nisy tsony zay fampiresahana zay fa any amin'ny teletsika ny mahita hoe mitohy a ny fanaovana ny refonte. Tapitra indray ny refonte nanao fanambarana ny senia ary ny tenen'ny filohan'ny senia tamin'izay fa mila sokafana ny adhevitra mahakasika ny tetiandrom-pifidianana satria fantatrantsika hoe raha araka ny lalam-panorenana samy lany mandana ny maira na ny conseiller na ny président ilaina ozy ny adhevitra ny sokafan'ny adhevitra mitaky mihitsy zay tsy ho adhevitra ao anatin'izay calendrierna électionna maira na président zay fotsiny a fa ny zotram-pifidianana rehetra mihitsy zay tokony atao amin'ity taona ity a ary ny iarahany rehetra manatanteraka an'izay fifidianan'izay fa sanatria andeha anila ohatra zao foana ley izyka hoe ny seni ihany ny karakara azy a zay mety hiteraka olana ao antsika rehefa avy eo. Ny faharoa nanao zay ny proposition raha mahakasika na refonte de la liste électorale fotsiny a ny anao zay a mihitakinany hoe tokony ho asiana ny révision spéciale melohan'ny fifidianana ohatra ray zany ao anatin'izay a manao koa zay hoe maninona moa no tsy manaraka tsikitsika zany zao a ny ratifiany chartan'ny union africaine ny sadek maninona tsika tsy manaraka norme ny fikarakarana ny fifidianana eto dia zay ny anisan'ny takinay hoe aza homanina rery ny fifidianana fa ndao hiara-nomana ny mpiantsehatra rehetra amin'ny fifidianana na ny société civile na ny mpanao politika ny senia ny fitondram-panjakana ndao hiara-hijera an'izay fifidianana zay a mba hialana ny mety olana sy rahapitsorafaka pi antoko politika tomponandraikitra ny tiako Madagasikara antony fandraisana andraikitra sy fialana nenina toy izao hoiatrany ny fanazavana no raisany seni moa ireo tolokevitra avy amin'ny tima ireo fa mbola hijanona trany eo amin'izay lafim-baovao ny fifidianana izay isika. Manaja tanteraka ny lalàna ny seni amin'ny fanatanterahana ny asany ary anisan'izany ny fanatanterahana ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy sy ny rezim-pifidianana hoy ny mpampakateniny Soavandriamaritafika tamin'n'ity androany ity manoloana ny fanakianana ataon'ny sasany fa mandady any amin'ireo mpiara-miombona antoka sy ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa ny seni zany hoe ny fanjakana malagasy amin'ny fitadiavana famatsim-bola ho an'ny fifidianana dia nambarany fa voaja tanteraka ny fiandrianam-pirenetsika
antsika zotsika feno ny hifampiresaka amin'ireo sehatra misy antsika sy sitraka an'izay tetibola izay hoe ny fanazavana ny fanatonana fokontany dia mety hisendrika tsy arak'izay eritreretantsika azy satria raha amin'ny mahazatra antsika dia eny amin'ny birao fokontany misy anefa toerana na fokontany tsy manana birao noho ny antony isan-karazany noho izany tsy mentsika tsiny ary tsy voararan'ny lalàna mihitsy ny manoratra olona any amina ohatra hoe trampokon'olona ohatra hoe nohony fanaon'ny fomba tany dia eny ambodikilo ny famotoana ny fokon'olona azo atao zany ny tanjony tsy ny anakana ny olona tsy hiditra ao anatin'ny lisitry mifidy no izay antony hoe tsy misy biropokontany zay fa ny anentana ny olona azy hitadin'ny fomba rehetra fa miditra misoratra anara anatin'ny lisitry mifidy ka raha eny ambodikily no afahana manatanteraka izany na enyovon'ny trampokon'olona inona ny fandikadalanao amin'izany eo amin'ny hoe fampanjakana ny fahamarinana sy ny mangarara dia izay ataony evon'ny seny ngamba tsy indre mandeha na indroa ny antsony rehetra ny amin'ny hoe manana zoa anaramaso manomboka eny amin'ny fokontany an'ilay takelaka fanisanany mpifidy ny firaisamampirenena ny mpanao politika ary na ny olom-pirenena tsirairay azy mbola manentana ihany zay ivoaka tsy hoelo ny lisitra vonjimaika anaovana zay fanaraha-maso zay ny fanaraha-maso dia tsy maintsy atao satria mety hitranga ny fahadisoana mety hiseho ny fahalatsahana amin'ny alalan'ny fanaraha-maso no afahantsika miantoka ny fahafahana manao fanamariana hatramin'ny fotoana farany zay ivoahan'ny lisitra farany ny antsoina hoe aretage definitive dia mbola mananjo anao zay fanaraha-maso zay ny rehetra anjarantsika olom-pirenena rehetra isika firaisamam-pirenena rehetra isika ao anatin'ny mpisehatra politika ny manao zay alavorary izany lisitry mpifidy zany ireo olona zay nandaha tsy soratra kosa tsy ampanana zo anery azy ireny ny seni ny mpanisa mpifidy fa zony madio zany saingy ny antenaina dia tsy reny olona nandaha tsy soratra anara ao anatin'ny lisitry mpifidy renyindray sanatria no amelesony ka anakihana ny zavatra zay vita resaka rahabola dia tiana eto anivon'ny seniny manamarika fa tena voahaja ny fiandrianam-pianaina satria volam-bahoaka ny ety miatrika ny fanatanterahana ny fifidianana izany volam-bahoaka zany dia voafaritry ny lalàna ny rafitra mitantana azy fanjakana io ny ministera ny volo io noho izany raha misy ny tsy fahafenoany ny volana tokanyny fanjakana ho ety manana ny fikarakarana ny fifidianana dia manana zoa handresy lahatra mpitondra fanjakana izay ataony vonseny ary efa manatanteraka izany amin'izao fotoana mba anatsarana io sorabola ao anatin'ny lalàna amin'ny fenitetibolam-panjakana fototra na loi de finance initiale eo ho amin'izay fanatanterahana ny fifidianana zay raha toa ka tsy afa-manoatra ny fotoanam-panjakana fa ny ampahany ihany ny tratra eo amin'ny fanatsarana ny fampitomboana manana zoa ihany koa isika malagasy hifampiraharaha hitaky ny anjarantsika zotsika eo anivo ny firaianakaviambe raisam-pirenena isika malagasy dia mpikamana ao anatin'ireny rafitra raisam-pirenena reny ireny rafitra raisam-pirenena dia misy lamina hifampitondrana hiditra ao anatin'ny raharaham-pifidianana madagasikara amin'ny mampikamana ny madagasikara ao anatin'ireny rafitra ireny dia mananjoa izy andresy lahatra ny fikambanana miaradia aminy mba hifanaotahantsoroka aminy amin'ny fanatanterahana sy ny fandavorariana izany fifidianana izany tsy misy fangatahana na fandoliana ary tsy voahososo ny fiandrianam-pirenena satria zotsika malagasy ny misitraka tantsoroka amin'ireny lamina misy antsika amin'ny rafitra iraisam-pirenena ireny fa ivadiala fomba vao hafa tanteraka isika tsy toto saomaly ny fitsarana ny ary laurent rahajason na iroli mercia nametraka fitarainana eny anivon'ny hcdded araka izany ny fianakaviany araka ny nambarany filohan'ny hcdded navony pierre lenoble tamin'ny ti androany ity hatramin'izay ihany koa dia efa nandefa taratasy tany amin'ny fitsarana hatrany momba itiraraha ity ny av eo anivon'ny hcdded saingy ny aveo ny mpitsara no tompony andraikitra feno amin'izany araka ny nambarany filohany hatrany mahakasika ny raharaha maherylanto manandafy kosa dia tsy nisy ny fandrafana didy mahakasika ny didim-pitsarana azy ka antony nampigadra azy indray hoy hatrany ny fanazavana anisan'ireo raharaha mafapana tatoato ny mahakasika ny raharaha ary laurent rahajason na iroli mercia raha tsy aivina dia efa tokony ho vita ny 13 janoary teo ny sazony 4:40 ny trano maizina nisy anefa ny fandravana didy taorin'izay ary tsy tafavoaka ny fonjy izy tokony ho maly ihany koa ny raharaham-pitsarana azy indray saingy tsy totosy izany noho ny antony mbola tsy fantatra
Efa nandefa taratasy any amin'ny fitsarana hatrany momba ity raharaha ity ny avy eo anivon'ny HCDDED na ny filan-kevitra ambony amiaro ny demokrasia sy ny tany tandalàna hoy ny nambaran'ny filohany androany. Miankina feno amin'ireo mpitsara nefa ny mahakasika izany hoy nambarany. Nahazo taratasy avy any amin'ny fianakaviany Ary Laurent Rajason na Iroly Mercy araka izany ny HCDDED no io fiamorany fitsarana azy io indray. Misy taratasy voazonay io a nalefa ny fianakaviana Iroly Mercy mahakasika ny fitazomana azy indray mandeha. Izany hoe zany tokony nandeha omaly io fitsarana io. Kanefa ny tsy fantatra na tsy tanteraka indray ilay izy. Inona ny antony izay mbola tsy nahazo ny antony natonga azy ny emotra ny fitsarana. Tokony omaly ho araka ny voalazako teo. Ny hitanao moa ny tany an-dalam-pandrosoana atsika anatin'izay dia matetika mifangaro ny raharaha ny resaka ny tribunaly sy ny raharaha politika. An-dalam-pandrosoana matetika misy an'izany. Vo eo zany jery ny documentaire de mikasika ny Haïti tamin'ny 1967 de nisy olona sekanao coup d'état de voasaringotra tamin'izany ny olo tsy tokony ao anatiny de niaran'izay. So ihany amintsika tsy misy exécution sommaire zany hoe exécution sommaire iny famonoana misy exécution sommaire amintsika satria misy olona any anatin'ny rany de tonga de famonoana an'ilay olona tsy idirantsika iny fa didim-pitsarana miteny hoe vonoana olo tsy nisy amin'izay amintsika eto zany hoe foana nisy taloha tany fa efa foana. So ihany tsy nisy zay fa raha nisy an'izay teto amintsika be dehibe ngamba ny maty fa ny antsika de dinanam-ponja de nisy tonatem-ponja moa teny aloha tany. Zany zavatra misy amin'ny tany an-dalam-pandrosoana ary zay ijoronay hoe nizoroany olombelona raha tsy voafolo misy prof mazava tsara fa meloka ilay olona tsy tokony ho gadrana fa raha ohatra ka tsisy kosa tokony ho avoaka ilay olona. Mahakasika ny raharaha mahery lanto manandafy kosa na imalama dia tsy nisy ny fandrafana didy ka antony anamerenana azy gadra any am-ponja hoiatrany filohan'ny HCDDED androany. Ny verina mpigadrana izy satria nisy tsy exécuté zany a tsy niravana le didy nafahana ny sambotra azy nampiditra any am-ponja dia izy moa zany afaka tamin'ny anankiray tia de zay natonga azy nalefandreo am'le dossier anankiray zay tany tamatavy le fitoriana nataony sénateur Benesy tamin'izany fotoana zany. Fa papaniny lakolosy dia miteny ny zavatra misy ary zavatra marina manimbatsembana ny fiarahamonina antsika. Tahaka izany koa ny mpitondra koa dia tokony tsy indesin'izay zay tenin'olo any no entinao anenjehana olona fa tsy mampandroso ny tanyntsika zany. Toy ny fanao ny isaky ny telo volana moa dia namoaka gazety bokyny HCDDED androany izay tokony nivoaka tamin'ny volana desambra saingy noho ny olana nisy teo amin'ny tirafitra ity dia androany izany vao nivoaka.